ASEP Madagasikara fampindramam-bola ho an'ny mpiary madinika sy salantsarany dia manolotra anao ny vaovao. Kristina Razanamasoa, Zao Vato ary Ianitra Razafy Manatsoa izao ny kandida filohan'ny anteny mera fantatra ankehitriny. Fantatra fa vola be ny mihodinkodina ao amin'ny anteny mera pirenena ao ankehitriny momba izany. Niaritra nanomboka ao maro ny fetra-bidy vaovao, ankoatra ireo kojakoja ilaina amin'ny andavanandro toy ny siramamy, menaka, vovon-tsavony, isan'izany ihany koa ny fitaovana ilaina fananganana trano toy ny simenitra. Fisolokina, efatra manadano no sarin'ny polisy avy amin'ny brigade criminelle. Ireo teratany vahiny no lasebatra izy ireo amin'ny menaka bibilava do. Orika anaty rano, 3 minitra sy 4 sekondra ny fifandroana maharitra indrindra tsy ny aina ary mijanona ao anaty rano. Zava-miavaka nataon'ny Michel Foucarino sy Elisa Lazarani ary ny ekeny Guinness Record nandritra ny fankalazana ny andro ny mpifankatia. Ny antsy Prinzay Letrano. Mila mindram-bola ve ianao mifanaraka amin'ny asa fiariana ataonao? Mila tosika ara-bola ve ny fanitarana ny orinasanao? Aza misahirana intsony. ASEP no mampindram-bola amin'ny zana-bola anisan'ny mbola mora indrindra amin'izao fotoana izao. ASEP afaka mampindram-bola hatramin'ny 20 tapitrisa ariary ary maimaim-paona ny instruction du dossier. Tsotra ary tsy mahamenatra ny mindram-bola ao amin'ny ASEP. Ary fantaro fa mahazo fiahiana ara-pahasalamana avy hatrany ny ankohonanao. Vantany vao mahazo ilay fampindramam-bola avy amin'ny ASEP ianao. Manantona ary ny biraon'ny ASEP Madagasikara akaiky ianao indrindra raha mila fanazavana fanampiny. ASEP Madagasikara. Findramam-bola tsara lanja, fiahiana ny ankohonana. Manolotra ny araba tompoko lasy tompoko vavy tonga soa indray atao anatin'ny fampahalalam-baovao lehibe faharoa eto amin'ny Cool TV ianao. Ho anao mpifankatia, miaraba anao avy hatrany ny sampana fampahalalam-baovao eto amin'ny Cool TV. Arahintsika aorian'izay fampahalalam-baovao izay mivantana eto amin'ny fahitalavitra Cool TV ilay takariva romantsika eny amin'ny ANC Ivato. Etsika manokana moa natao ho antsika mianakavy amin'izao andro natokana ho an'ny fentin'ny mpifankatia izao. Ny tontolo politika no anomboantsika izao fampahalalam-baovao izao avy hatrany dia ny raharaha mahakasika ny anteny mera pirenena. Ahina ampizara ireo vondrona na ankolafy ny ady varotra misy mikasika izay ofilo fidiana eo anivon'ny anteny mera pirenena amin'izao fotoana izao. Raha ny fantatra mantsy dia efa mandeha ny ady varotra amin'izao fotoana izao ary tonga hatramin'ny fanambazana mihitsy izany. Tovy Rakotondravony. Ny tombo indray ny anarana mandeha amin'ireo izay te hipetraka ho filohan'ny anteny mera pirenena. Efa anarana raikitra aloha ny an'ny Mapara rehefa i Kristina Razanamasoa solombavambahoaka ao Ambato Finandrahana ano kandida ny filohan'ny anteny mera pirenena avy amin'izy ireo. Re ihany koa androany ny anarany Ianitra Razafy Manatsoa député ao amin'ny Ankolafy Ravalomanana ao amin'ny boriboritany Fadimy eto Andrenivohitra. Fa isan'ny anarana mandehandeha ihany koa ny anarany député Nantalahy Laisoa Jean-Pierre na i Zao Vato. Ity farany izay fantadaza amin'ny raharaha momba ny Andramena. Akoatran'ireo anarana mandehandeha ireo dia efa mandehandeha ihany koa ankehitriny ny resabola ary misy ireo vondrona solombavambahoaka tsy miankina no efa vaky noho izany. Mbola maro aza ireo izay mbola te hiditra nefa noho ny ady varotra izay efa tafiakatra avy dia mihitsy anandaharana ihany. Mapara ny maro anisa ankehitriny ary fividianana miafina no atao amin'ny fividianana izay filohan'ny anteny mera pirenena. Noho izany raha atao ny kajy ka tsy misy ny ady varotra dia hivoaka anatin'ity vondrona ity ny filoha hitarika ireo solombavambahoaka izany hoe i Kristina Razanamasoa na i Marianto Jean de Dieu na ihany koa i Tonoka Roberto no tsara toerana. Ahina nefa ny fizarana ny hevitra noho ny ady varotra ambadika. Raha ho an'ireo solombavambahoaka tsy miankina dia mbola tsy mahita rirany ny ankamaroan'izy ireo. Ny sasany aza dia miandry fotsiny izay atolotry ny maro anisa. Kanefa minaraka voalazan'ny lalam-panorenana dia tsy maintsy misy ny atao hoe fidirana makany amin'ireny vondrona ara-dalàna ireny zany. Ka dia tsika mbola ao anatiny zany tsika amin'izao fotoana izao zany izay ihany koa avy any amin'ny faritany moa izay hoe vao tonga ihany koa zany ka dia ao anatin'ny fijerevana ny zavatra fa inonay maromarina fa izay aloha zany dia hijery an'izay mety hoe vondrona maro anisa anasoavana an'ity firenena ity zany erahana amin'izao fitondrana misy izao zay ngamba no azonay ambara aloha zany. Raha ho an'ny VPM, MMM dia mazava ny azy ireo fa mbola mandeha ny fifampidiniana sy ny vakan-kevitra amin'izao fotoana. Ny olona izay mendrika hitondra ny etaeta-bahoaka no tadiavina mba ahafahana manafaka ny Madagasikara ao anatin'ny fantrana. Anisany
miezaka mifampiresaka amin'ny aty sy aroa mba hahafahana mijery sy mametraka ny olona azo itokisana sy raha miasa amin'ireo birao maharitra rehetra ato amin'ny antenimieram-pirenena. Fa ny azo antoka aloha hatramin'izao dia anjay anjara ny MMM ao anatin'izany birao maharitra zany amin'ny fifidianana izay atao manomboka amin'ny atalata. Tsivina nefa dia fa saika manaraka ny toromarika ny mpitarika azy ireo hatrany ireo solombavambahoaka mikasika ny fifidianana izay filohan'ny antenimieram-pirenena. Nandritra ny fifidianana ny filohan'ny kongresin'ny Tezamita Ratsivina dia nisy ny kandidana nampiasa ny heriny saingy verimaina izany noho ny toromarika izay nomeny ny mpitarika azy ireo. Todika avy hatrany amin'ny pejin'ny toe-karena kosa indray sika niatra nanomboka omaly ny fitramidy vaovao anaovan'ireo mpandrara ny filazana mikasika ny abatseranana amin'ny entana fanafatra moa izany. Makasika izay entana fampiasa amin'ny fiainana andavanandro sasatsasany izy ireo ary natao hialana indrindra amin'ny osika amin'ny fandoavana ny abatseranana no anton'izany fanampana zavana. Ny siramamy, lafarinina, paty, menaka palma, tsilolo coco, menaka soja sy tanamasoandro, ronono ambifotsy, ny ravin-damba sy ny lamba friperie amin'ny balle, ny lamba firakotra, ny kosho anjaza, vatoaratra, taratasy fotsy, taratasy fitondra mivoaka na papier hygiénique, vovon-tsavony ary baran-tsavony. Ireo ny voakasika ity fepetra arakaba vaovao ity ho andreo kojakoja ilaina amin'ny fiainana andavanandro. Voakasika izany ihany koa ny fitaovana fananganana trano toy ny simenitra, ny fantsika ary ny carreau isan'ny tafiditra. Amin'ity lisitra ity ihany koa ny kojakoja fanolo amin'ny fiarakodia samihafa. Raha ny fanazavana efa 5 taona izao no nampiarana ny fiatram-bidy farany ambany toy izao amin'ny entana hafarana avy any ivelany. Mitovy avokoa ny abatseranana alohan'ny mpandraharaha rehetra amin'ireo sokajiny entana ireo arakaraka ny firenenany haviany. Fomba ialana amin'ny fanaovana osika amin'ny filazana abatseranana izany tsy voatery ampiakatra ny vidin'ny entana eny an-tsena nefa izany fepetra vaovao izany satria misy amin'ireo vidy farany ambany ireo no ny ena teo anelanelan'ny taona 3.12 sy 2,000 sy 4.12 sy 2,000 ity ohatra amin'izany ny vidin'ny menaka palma sy ny diloilo coco ary ny siramamy. Pejy sosialy kosa indray hiakatra manomboka rampitso ny sarandalana ho an'ny zotra Kofi Amo mampitohy Antananarivo sy Vontovorona moa izany noho ny fakaran'ny sarandalana no nambaran'ireo mpitatitra fa antony ary tsy misy intsony ny fanampiana avy amin'ny fanjakana Foibe. Manahy nefa izy ireo satria dia tsy hanaiky izany ny mponina eny amin'ny distrikta Atsimondrano. Fanazavana. Efa-jato ariary ny sarandalana raha toka miala eto Antananarivo izany hoe etsy Ampefiloha ka hatreny Ambatomravavy hiakatra izany ka lasa 500 ariary. Raha hatreny Vontovorona dia 500 ariary amin'izao fotoana ka ho lasa 900 ariary izany no io fiakarana io. Anton'izany ny fiakaran'ny solika in-telomeno taona tao anatin'ny enim-bolana. Noho ireo olana ireo milaza ny tokona ireo mpitatitra manomboka rampitso raha toka tsy misy ny vahaolana aingana. Manoloana izany ampiantso ireo mpitatitra ny solombavambahoaka lany teny an-toerana hanomezana vahaolana vonjomaika. Anisan'izany ny fanonerana 100 ariary izay tokony ho tombony ho an'ny mpitatitra hitazomana ny sarandalana tsy hiakatra. Dia rehefa nivory izahay dia hita zany maromaritra iraisana aloha fa tsy ampiakarina zany ny sarandalana aloha ao amin'ny zotra ao Atsimondrano ao amin'ny CTS izany. Izany hoe tokony hiakatra rapitso izy io dia tsy izany ny fampiakarana an'ilay izy fa ivory ihany izay rapitso dia rapitso ihany mba ahitana vahaolana maharitra an'ilay izy satria le zavatra ho ataona izao zany aloha dia tsy fampiakarana an'ilay izy ao anatin'ny fotoana fohy mandrapitsanga ny gouvernemanta ary mandrapisin'ny tindinika eo amin'ny fitondram-panjakana. Anatin'ny 3 volana ihany anefa izao fanonerana izao hiara-iasa aminy amin'izany ny sendika ny mpanjifa izay anotra sosikevitra ny ariva teo ho an'ity mpanao politika ity fa nisan'ny vahaolana maharitra ny fananganana ny ministera ho an'ny mpanjifa. Izany dia atolotra ihany koa ho an'ireo ministera tompona andraikitra ho hiatrany ny fanambarana izay nataon'izy ireo ny atoandro teo. Zay i coopérative tsy mampiakatra sarandalana dia tsy mandohetra 2013 zay ny fanarana atao tamin'izay. Tonga zao nefa ny nampandaovana 2013 zareo nampandaovana hetra 2 millions isa-taona lasa 2 millions 500 dia teo zany ohatrany hoe tsy zavatra ny eken'ny fanjakana tsy nitanterana tamin'ny herintaona niakatra ny vidin'ny solika dia eo zany le gidregidre be. Tsy mbola nary anesapeo hatreto ny avy amin'ny UCTS na ny vondrony mpitatitra ambanivohitra. Tsy mbola nisy raha teo ny fifanantonana teo amin'ny mpitatitra sy ity vondrona ity.
Todika eo misehatra ny trangam-piarahamonina kosa indray isika amin'izao fotoana izao miandamy miambavy ary efa manao tambazotra ihany koa ny episoloky amin'izao fotoana izao. Maly dia episoloky efatra mianadano indray saron'ny polisy avy ao amin'ny brigade criminelle nodinanao endrika tambanivohitra ireo episoloky ireo ary milaza mivarotra menaka bibilava do amin'ny vazaha. Ny sasany kosa nody manao vazaha. Asain'izy ireo miresaka amin'ilay vazaha ireo olona kendreny. Rehefa vita ny resaka dia mody mandefa olona hijery ilay menaka izy ireo. Apetrany eo amin'ilay olona ny entana ary maka vola izy avy eo. Fanampanazavana makasika izay indrindra. Tsy miresaka amin'ilay vazaha indray ilay olona hoe tena izy hono ilay menaka. Dia eo ilay vazaha manao hoe eny ara fa ho raisiko ilay izy fa velao aminao ilay entana fa raisiko dia manonona vola be eo ilay vazaha. Dia avy eo ilay olona tompon'ilay menaka zany hoe ilay mitondra an'ilay menaka ilay tambanivohitra miteny hoe izahay maika be mihitsy sy mahandray an'ilay vazaha fa izay mbola lafim-bodina sisa fa mety vera hoe ilay vazaha efa handray ny entana eo amin'ilay vola mitononony fa mamenao vola zahay dia ianao mandray an'ilay volany amin'ilay vazaha. Dia roboka ilay olona rehefa avy eo dia manome vola azy. Dia rehefa lasa ery zareo tsy miverina intsony izy. Izany hoe tambazotra anankiray mihitsy zany misy olona mody miteny frantsay any hoe vazaha. Dia misy olona manao test an'ilay menaka. Dia izy zareo mpitondra menaka ray ihany zareo rehefa mizarazara fotsiny ny andraikitra. Le izy zany rehefa nijerena dia bidon 3 litatra mena-boandro ny tao anatiny ary ny fonosiny skotra matevina be. Fa mbola hijanona eo amin'izay trangam-piarahamonina izay hatrany isika fanafihana mitapedina roba izao no nitranga tao amin'ny komuna Antanifotsy renivohitra ny taona 2024. Manodidina ny 80 ny fangalaranomby voarainy ny mpitandro filaminana any an-toerana. Efa mandeha ny fiara-miasa eo amin'ny rontonta amin'izao fitandrona ny filaminana ao amin'ny distrika Antanifotsy. Fanadidina. Olan'ny mponina sy ny vahoaka madinika ny resaka tsy fandriampahalemana any amin'ny distrika Antanifotsy, ny alabotry sy ny alatromo no tena mpitranga indrindra any amin'ny faritra ambanivohitra. Nahitana fienana izany hatramin'ny nanomboan'ity taona ity vokatry ny fiaraha-miasa ny avy anivon'ny polisy sy ny mpitandro filaminana any an-toerana. Karazany tena ohatry ny ahoana ny tena atao zareo ny alatra alatromo dia sa le vakitrano ny alabrera manontolo ny alakatsaka tsy mijanona mihitsy. Andro miamia pahatongany amin'ny efatra aloha le miandro ihany. Any an-tsaha mihitsy any an-tsako raha vavy no an-drano itinay mba ilamindamina mahafasy ty aminay manjaka be mipangalatsy misen'ny jolay omby dia koa vaky-tsanjo saretsy dia alainy daholo raha fanaka atsambo dia mbola sy tena nilamina firy aloha izy atsambo daholo. Manodidina ny 9 alina ny mpona voakasika izany ao anatin'ny fokotany 7-20. Raha ny fenitra iraisam-pirenena polisy 3 misanina olona 10 eto amintsika kosa polisy iray ho an'ny olona 3 isan'ny olana ihany koa io an'ny mpitandro ny filaminana. Ny fitaovam-piasana teo aloha ihany no entina anohizana ny asa treto miampy fiara iray. Antanifotsy zany amin'ny distrikana Antanifotsy dia atao hoe zone verte zany amin'ny kapobeny satria le alala botry madinidinika moa iny dia amaritana zavatra iny zany. Filaminana moa zany dia olana zay le tsy fananana fitaovana zay fa zany hoe tsy natao ampiraviravy tanana amin'ny polisy zany zay fa tena hoe miezaka mampiasa an'izay ampelantanana mba hoentina hanatanterahana an'ilay asa rehefa filaminana. Tanjona ho an'ny polisy-pirenena ny ametrahana braon-komisariat 3 isan-taona ho an'ny distrika 7-10 manerana ny nosy. 70 no efa mijoro hatreto. Notokanina omaly ny braon-komisariat de polisy ao Antanifotsy mitetina 570 tapitrisa ariary no nananganana foto-drafitrasa. Mbola hijanona eo amin'izay tontolon'ny trangam-piarahamonina izay hatrany isika. Tontosa anio tetsy amin'ny Toby Ratsimandrava ny hetsika fampifanana ireo zandary miasa amin'ny fibaikona ny zandarmeri-pirenena ny hery vonjitaitra ao an'ny zandarmeri-pirenena na ny FIGN moa zany no miandraikitra ity hetsika ity entina anamafisana ny fahaiza-manao arak'asa ho an'ireo zandary sy manamboninahitra isan-tsokajiny eo anivon'ny zandarmeri. Tafiditra indrindra ao anatin'ny fanajana sy fampanajana ny lalàna manan-kery eto amin'ny tany sy ny firenena izao fampifanana iarovana ny ain'olona sy ny fananany izao. Lafa ny sosialy no anomoizantsika ny fampahalalam-baovao manodidina ny 7 hetsy eo ny isan'ny olona mifindra monina eto an-drenivohitra isan-taona raha ny taremarika voaray avy amin'ny komuna Antananarivo. Ny 7 isan-jaton'ireo kosa no miakatra aty an-drenivohitra mba hiary sy hitady ary anatsarana ny fari-piainana. Mifanohitra amin'izay ny zava-misy no vinavinain'izy ireo anefa ny zava-misy rehefa tonga eto an-drenivohitra ka sahirana ny fianakaviana amin'ny fitadiavana sy ny fampianarana ny zanaka aman-jafy. Fanadidina.
Fitadiavana izay no antony akaran'ny olona avy any ambanivohitra miakatra eto andrenivohitra. Diso hevitra nefa ireo mponina miakatra eto Antananarivo ireo rehefa tonga eto noho ny tsy fisian'ny asa. Zarazara araka izany ny fiainany ka zara raha mahita izay sakafo hohaniny isan'andro. Miatraiky amin'ny vatana amin'ny fianarana ankizy izany tsy fisiana izany. Dia izy zao hoe amin'ny herintaona izy no nange ampidirina izy izany tamin'ny tontolo ity dia hoe lao aloha ilamina kely fa mbola majinika ilay namany satria izy telo dara eo izany nange hoe ampianarina satria ilay zokiny efa mbaly be efa mba mahampy dia hoe lao izy telo dara no ampidirina dia rehefa ilay bebe izany ilay zandriny vao ahiditra ilay zokiny dia miara-mianatra izy telo dara. Misy amin'ireo ray aman-dreny indray no zara raha mahita 5,000 ariary hatramin'ny R1 isan'andro. Tsy dia mieritreritra ny hatafitan'ny zanany lavitra izy ireo noho ny tsy fananana. Za fa nianatra tsy voaloha maman'ale tsy voaloha maman'ale okolasy dia tsy nianatra tsony. Manao parking eto. Ka hita zay hoe maraka fa zay tanana no tsy maintsy miezaka ianao. Io zany tena zay zany le tena ny ankizy zany tsy maintsy hoe miezaka ianao mba ho tafita foana izy na kilasy fa ve zay tanjona. Kilasy ny tanjona zao dia mba hoe mba afaka hoe eny ny amin'ny ianareo zany tikatokavanazy mba hoe tena ambony. Tsy mahasahana ny fanampiana ireo ray aman-dreny ny hampianatra ny zanany an-tsekoly ny tetika sapit na ny plan intérimaire de l'éducation ataon'ny ministera na izany aza antoka iray ampirisihana ny fidirana an-tsekoly sy ny fanohizana ny fianarana ny fisiana tetika asa tahaka izao. Manomboka omaly moa ity tetika asa ity ary aritra 3 taona. Famola ijanona eo amin'izay tontolon'ny fampianarana izay hatrany isika ho fanatsarana ny kalitaon'ny fitantanandrara sy ny fampianarana ambony eto Madagasikara dia najoro ny tetika asa égal fikambanan'ny Université efatra Italie Comore Antananarivo ary Toamasina. Fametrahana toeram-panofanana ambony ho an'ireo izay aka master, doctorat ary mpiasa ho an'ny mpandrara amin'ireo université efatra ireo no tanjona amin'ny tetika asa iray ity. Famatsim-bola avy amin'ny vondrona Europeanina moa sy ny hetsika mitentina €9 no anatanterahana izany ary aharitra 270 volana ny tetika asa. Ny alatsinainy lasa teo no efa nanomboka ny asa ao amin'ny ENS Ampefiloha. 3 taona sy tapany no farafatarany faharetan'ny fifanana any ivelany ho an'ireo mpianatra voafantina ireo. Fanampanazavana. Io consortium io zany dia andray mpianatra anao doctorat, andray mpianatra anao master, dia andray mpiasa mpandrara an'ilay université efatra. Dia misy ny mpianatra izay azo fahafahana ho an'ny Italia izay anao doctorat fa voafantina izy fa tsy ilay mpianatra 3 isaky ny sokajiny akory misy 50 zany tsy handeha daholo fa izay voafidy amin'izany no handeha mita ny fianarany any Italia. Iresaka makasika ny fifankatiavana kosa isika amin'ny mafetiny mpifankatia andro androany ny fifampitokisana ao an-tokantrano sy ny fifanajana no isan'ny mampaharitra ny tokantranon'ireo olona efa sonkotsokony amin'izao fotoana izao. Mbola tsy nisy aza ny teknôlôjia maro amin'ny fifandraisana fahiny afaka mifandray hatrany ireo mpifankatia manoloana ny elanelan-tany. Amin'izao akatoky ny fetiny mpifankatia izao ary dia arao ny tantaram-piainan'ireto mpivady roa ireto. Efa 30 taona izao no nivadian'izy roa ireto. Tamin'ny fotoana nanombohan'izy ireo niaraka tsy mbola nisy ny teknôlôjia mpifandraisana maro toy ny ankehitriny. Tsy natapaka ny fifandraisan'izy ireo izany. Nahita ikirana foana andefasana ny taratasy-pitiavana. Fandraisana tamin'izany fotoana izany aloha dia taratasy. Tamin'izay zany zanana mission tany atelier. Dia tany zany manoratra foana. Fa tonga taratasy avy aty aminy dia mamaly azy dia mahatrefana ny nampiranatra avy amin'izay zany. Taratasy fampiseresarana indray tamin'izany fotoana izany. Dia misy tovovavy dia efa tonga ny ambony. Anindry tovovavy mineo tonga. Manoloana ny fiaraha-mipetraka efa naharitr'ela, tsy maintsy misy ny adiady sy ny fifamaliana teo amin'ny tokantrano. Isan'ny olana tsy maintsy sedrainy izany raha nambaran'izy ireo. Mba andrindrana ny tokantrano, tsy nasehon'izy ireo amanjana loatra ny adiady sy ny fifamaliana. Zaho aloha mbola tsy nahita ny dadanay sy neninay niady fa matetika raha mifantarako hoe miady zareo mamanay efa milongilongy dia izay ny afantarako hoe niady ry zareo fa mbola tsy nahita anazy niady teo amasonay zanany. Io moa ny tokantrano izany moa dia hoe tsangana tamin'ny fitiavana ny tokantrano izany.
tsanga tamin'ny fitiavana izy zany a dia ohatrany hoe fitiavana zany lehibe indrindra izy le fitenenany dia zavatra zany rehefa ataonao amin'ny fitiavana dia tsara izy zany zay zay zany nataonay zany zavatra zay. dia manaraka izany hoe tokantrano orina teo amin'ny mba amin'ny fahasoavan'Andriamanitra izy zany dia zay nampahateza azy angamba. Na dia teo aza ny taona maro ny fandimby nandrakitra ny tantaram-piainana ireo taratasy secret maro ny fanoratana fahizay tsy nisy very fa voatahiry tato avokoa ireo taratasy rehetra ny fanakalozan'izy ireo hatramin'izay. Na dia misy azy ireo fitaovam-pifandraisan-davitra maro ankehitriny mipetraka ho tantara ho an'ireo taranaka tsy aoriana ireto taratasy ireto. Mbola voatahiry ao ve zany reny? Tena voatahiry eo dodolo mihitsy nefa ny zany azo jery tonga na taratasy akaray dia tonga dia asiana daty. Dia rehefa fotra zany ka hoe mahatsaratsara dia vakina zany hoe tamin'ny daty zao zany na inona tamin'ny daty zao zany dia hita dodolo zany le izy. Marobe ankehitriny ireo tanora misarabady ary noho ny traikefa-taonany maro ananan'izy mivady ireto teo amin'ny fitantanana tokantrano. Nisy ihany koa ny tolo-kevitra sy fananarana nomeny ho an'ny tanora. Ny andray ny anatra ho an'ny tanora zany dia hoe zavatra rehetra aloha zava-poana raha tsy avy amin'Andriamanitra. Dia manaraka izany hoe mifampitokisana eo ampivady amin'ny rehetra rehetra mihitsy zany hoe mahafakalala toetra koa matoa vady a dia fanara-tsaina tsara dia izay taoko ngamba ny hoe tsisy voafehan'izay zavatra rehetra rehetra rehefa hanambady. Sady mpivady zany atao ohatrany hoe fampitaiza zany zay tena marina fanambadiana zany zay fa re lohan'ireo fotsy zany ampiasana ilay tokantrano zany tsy mandeha tsy valehany tokantrano zay sady misy foana fifandefenana zany eo ampivady zay tena zava-dehibe zany fandeferana dia fampiresahana zay tena zava-dehibe amin'ny fanambadiana zay. Samy manana ny fomba fifankatiavany ny tsirairay, samy manana ny tsy ambaratelony teo amin'ny fitaizan'ny tokantrano ihany koa. Raha ny tarehimarika ny nivon'ny fitsarana kosa, saika vokatry ny tsy fampitokisana ny 20% ny fisaraha-panambadiana ankehitriny. Fa mbola hijanona eo amin'izay tontolon'ny fifankatiavana izay hatrany isika fa vaovao avy any ivelany kosa orika anaty rano. 3 minitra sy 4 sekondra ny fifanoroana maharitra indrindra tsy miaina ary tsy mijanona ao anaty rano. Zava-miavaka nataon'ny Michel Ficarino sy Elisa Lazzarini ary niken'ny Guinness de Record nandritra ny fankalazana ny andron'ny mpifankatia. Rahantsika efa hatrany izay fanadihadiana izay. Partita. Inizia il record. Eccole qua. Andron'ny mpifankatia mifanandrify amin'izany mpifankatia italiana roa no niatrika ny dingana famaranana kai Michel Ficarino sy Elisa Lazzarini. Nandrobaka ny larana voalohany tamin'ny Guinness ny taona 2024 izy ireo tamin'ny ity lalao no karakaraina tao Italia ity. Tsy mihetsika ny ratsambatana, tsy mihetsika toraka izany ihany koa ny vatana fa ny molotra roa no miasa. Mifampizara rivotra iainana no entiny izy roa ireto ampaharitra ny hijanonana ao anaty rano. Samy te handrobaka ny diplôma ny Guinness ny rotota ka tsy maharitra fa mijery ny famantaran'oratrano mba hijanonana ela ao anaty rano. 45 secondi. Ma non siamo ancora ad un minuto. Non siamo ancora ad un minuto. C'ho l'ansia per loro, dico la verità. Tutte noi. Mi manca il fiato per loro. Bravo, credo che siamo tutti nella stessa condizione. Assolutamente sì. Guarda come restano immobili. C'è la coppia di destra che è un pochino più traballante, tra virgolette, la coppia di sinistra è abituata. Quindi si allenano anche in vacanza. Fanandramin'izay naverimberenana ny taonany maro efa fialam-bolo azy roa ihany koa ny milomano isan-kerinandro ka tsy misy firy loatra ny fanahiana hiatrika ampifaninana hafa. Maro no mikarakara lalao fifanoroana maharitra toy izao rehefa fotoanan'ny 4 febroary andro mpifankatia indrindra any amin'ny firenena tandrefana. Mazava ho azy aloha fa ny mpifankatia androany no afaka manandrana izany. Ny andro rahateo mafana ka ahafahana miala sasatra any amin'ny toeram-pilomanosana. Tsy tokony andrakandramana kosa nefa ny mifanorika anaty rano tahaka izao indrindra ho an'izay tsy mahay milomano sao hivadika zava-doza ny fafanaritana ny tadiavina. Che quando tu vedi l'addome che si contrae perché evidentemente sei già in debito d'ossigeno qualcosa. Abbiamo un certificato bagnato, una medaglia anche per te. Congratulazioni. Tapitra ny vaovaontsika tamin'ity takariva ity aza tonoina ny fijerena mivantana ny fiarahana eny amin'ny ANC Ivato Hotel miarahana amin'ilay hetsika soirée romantique arahana eto amin'ny Cool TV sy Cool FM moa izany. Ankasitrany ianao nanaraka ity fampalalam-baovao ity hatramin'ny farany veloma tompoko.
asep Madagasikara fampindramam-bola ho an'ny mpiary madinika sy salansalany dia nanolotra anao ny vaovao.